Fa taorian'ny nanendrena ny Praiminisitra lehiben'ny governemanta, nanendrena ireo mpikambana mandrafitra ny governemanta ihany koa, dia nitondra ny fomba fijeriny ny mpikambana teo aloha tao anatin'ny cst, Andriamatoa Raharinirina Jacques Aimé. Fintina fohifohy na ihany koa izany tombana no azo ilazana azy no noentin'ity mpanao politika ity. Taona vaovao santaran'ny fampihavanam-pirenena aloha, mazava tsara fa misantatra zavatra soa sy sarobidy ho an'ny firenena isika ary irariana, ivavahana koa ka herezina ny filoham-piangonana ffkm izay mitantana ny fampihavanam-pirenena ho tody soanamatsara any amin'ny tanjona araka ny adidy sy ny safidy efa nofaritana ihany koa. Misy ihany moa ny saha mandeha, misy ihany ny saha mandeha hoe io tsy ho vanona, tsy ho tanteraka fa raha jerena amin'ny tany am-piandohana iny no hitsaratsika azy hoe mandroso mizotra le izy ary be ny manohana sy manana fanantenana zany ny mpiray tanindrazana amintsika fa kosa misy fepetra eo tsy maintsy ho raisin'ny io diniky ny izy 9 amby rahalahy io ihany raha tiantsika zany tsy ho solafaka ny fizotra ny fampihavanam-pirenena, de misy lafiny ny mikasika ny sosialim-bahoaka tsy maintsy atrehina maika dia maika: ny tontolon'ny fampianarana, fahasalamana, fandriampahalemana, ny délestage, ny rano, ny fako, indrindra indrindra ny tohana misy amin'ny famoivoizana, ny embouteillage zany. Misy zavatra maika zany ireo tsy maintsy handraisan-drareo fanapahan-kevitra mba hampizotra soamatsara ary hahazo ny fanohanan'ny mpiray tanindrazana ny fitantanana ny fampihavanam-pirenena. Mikasika ny fifidianana kasaina hatao dia heveriko aloha fikasana tsara izany, faniriana tsara izany, sahala amin'ny tamin'ny 2013 hoe fifidianana ve ny maika sa ny fitsaboana ny aretina mahazo an'ny tanintsika hatrany amin'ny 1972, ny 1991, ny 2002, ny 2008, 2009. Fifidianana ve ny maika hitsaboana an'izay? Ny valiny moa tamin'izay fotoana izay dia hoe milamina io rehefa vita ny fifidianana. Vita ny fifidianana, sahirana ihany isika, toa voaporofo fa fanafody, pomady sy mahavonjy ny tanindrazantsika ny fifidianana. Mila zavatra hafa io izay antenaintsika ho hita sy ho voatrandraka miainga amin'io fampihavanam-pirenena io.